zavatra hita tao anatin'ny 10 taona tsika dia manana olana mivezivezeny faritra ambanidia ny ilany Antsinanana Antananarivo sy ny manodidina amin'ny faritra andrefana sy atsimo dia ny Anosy sy andrefana Ambohidranomy sy ny 67 manodidina. Hatramin'ny fanjanahantany dia tsy nisy afa-tsy ny tunnel Garby sy ny tunnel ambanidia no ahafahana mifamezivezy ankoatra ny route circulaire. Quarante 000 isan'andro ny olona mety ho zaka. Dia azadiny koa zany fa tsy io ihany ny tetikasa mandeha fa fitanareo efa mandeha ary ho vita ato ato ny train urbain amin'izao fotoana izao. Ny zava-dehibe hita amin'io mitovitovy isa amin'izany koa ny olona mety ho zaka amin'ireny train urbain ireny isan'andro. Ka raha mitamba ireo tetikasa anankiroa ireo dia iena dia ena ny embouteillage, iena dia ena ny pollution an'ny falototo eny ny rivotra eto Antananarivo ary iena dia ena ny fotoana hoentsika mivezivezy. Raisiko fotsiny zany hoe tao anatin'ny zay 30 taona zay isan'andro misy 100 millions d'ariary perte économique. Olona ray tsy raha karaha misy ka very adiny ray anatin'ny toerana dia 10 000 ariary zay en moyenne. Dia raha kajio raha misy olona 10 000 fotsiny zany ny very 10 000 ariary isan'andro efa 100 millions d'ariary isan'andro zay very zay. Sarotra dia sarotra ny anokatra ny fifandraisana amin'ny elany Antsinanana sy ny andrefana Antananarivo tsy maintsy mandalo amin'ity valety ity satsika hoe ity tendrombohitra ety Analakely sy Ambohijatovo ity manatin'izay. Dia ny transport par câble zany vahaolana tsotra. Ankoatra n'ilay resantsika hoe tsy mila expropriation izy satria pylône nanao petraka dia ny gara amin'ireo 12 reo zany ny amin'ny ankapobeny izy rehetra reo dia amin'ny tany mpanjakana daholo mipetraka. Hoe tsy mila akana amin'ny tany privé. Ilay pylône kosa dia ohatran'ny pylône ny Jirama ihany zany les poteaux ny ilaina toerana amin'ny tany. Mety eo amin'ny 6 mètres carrés eo ny ipetrahany ka tsy mila mandrodana trano fa eny ambony no manao tsika. Ilay findramam-bola nataontsika dia safidy ny arahana atao amin'ny frantsay satria izy raha mpindram-bola dia efa nanoana tetikasa izay mifanaraka koa amin'ny fomba fijeriny. Dia resahanay hoe ilay volan'ny dramitsika dia niresantsika eo amin'ny 132 millions d'euros eo moa ny totalin'ireny tetikasa ireny hors taxe resahako zay fa kosa 12 taona ny fomba hamerenana azy. Ka famerenana io misy anankiroa, misy ilay mahatrosa ny fanjakana malagasy azy fa safidy, fa misy koa ilay recette izay azo amin'ny fampidinana ny tetikasa io. Hitanareo tsara fa ao anatin'ireo tetikasa ngezabe ireo na ny Tanamasoandro na ny stadiny Barea na ny transport par câble dia efa voavinavina tao anatin'ny herinaratra izay mety ilaina tao anatin'ny plan napetraka tao anivon'ny Jirama sy ministèren'ny énergie ny famatsinana ireny ka tsisy fiantraikany mihitsy any amin'ny resaka délestage araka ny resahanareo satria raha ny transport par câble dia mila 2 mégawatt ohatra hoe ampitodinana azy misy groupe eo fa rehefa amin'ny fotoana amin'ny alina izay teny ilantsika jiro ohatra afaka mivadia groupe tsy mila mampiasa ny jiron'ny Jirama amin'ny fampiasana azy. Zao tsika eo vity ny fanaovan-tsony dia misy procédure moa resantsika satria azadiny fa ny apahany zany eo amin'ny 15 millions d'euros anjarany tsika malagasy ao anatin'io famatsim-bola io dia miverse an'izay tsika dia manomboka ny fanaovana contrat miaraka amin'ilay Poma sy Colas moa zany. Azadinareo fa ny fomba fiasa tamin'ity dia ao anatin'ilay fanaovana tsenam-barotra fanjakana hoe titre construction réalisation resahanay hoe sady financement zany hoe zareo nefa mitondra n'ilay modely oetina manatanteraka azy sy ny famatsim-bola dia manatanteraka miaraka amintsika izy fangalana malagasy no miatra ao anatin'izay. Ny fepitaona natanterahana azy dia tokony ho vita amin'ny juin 2023 mialohan'ny andraisantsika ny Jeux des Îles ny Océan Indien amin'io ny apahan'ny ligne rouge aloha ny resahanay tsy maintsy vita
hitantsika raha vita amin'izay koa ny ligne jaune zay mampifandray ny anosy makany hatramin'ny université anankiray zany mandalo any ambany disy ery Andohalo. Amin'ny matetika asa moderne azy resantsika ao anatin'ilay vinany émergence dia fepetra napetraky ny mpamatsy volany tsy maintsy iarahantsika miasa amin'ny transdev ohatra zay société efa miexploité an'izany any Europe any France satria manana fomba fijery ohatry zay mpamatsy vola hoe mihodina tsara io ary manana ny tolotra teknika tsika amin'ny fiarakarana azy ka dia io zany anangana société de gestion tsika zany hitantanana an'io zay averiko ndre mitovy amin'ny kianjan'ny Mahamasina ihany hoe tsy le société natao privé fa le fomba fitantanana natao ohatran'ny fomba fitantanana ny sehatra tsy miankina amin'izay izy mahomby kokoa zany zay le société reny zany amin'ny ty ray ity ahitana ny transdev mazava ho azy ao anatiny misy tokony hitao koa ny fanjakana tokony hitao ny commune urbaine Antananarivo dia hitantsika raha misy société privé koa miaraka ao anatin'izay raha ny fotoana laninao zany eo amin'ny 20 minitra ihany dia mahavita an'ireo trajet rehetrarehetra reo dia kadio amin'izay ny gain économique azonao. Ny vidiny dia kajikajy nataonay hoe raha manomboka hatramin'ny 3000 ariary eo ohatra ny be dia mbola tafiditra tsara ao anatin'ny rentabilité tsika zany mahita n'ilay hoe ao anatin'ny fotoana 12 ka hatramin'ny 20 taona mahavita mirembourser an'ilay vola ilay vidiny fampidinana azy raha zay midesana. Mora lavitra ny taxi mety any amin'ny fa 1/5 na 1/6 mana angamba ny vidiny io amin'ilay 12 gara reo 276 ihany angamba ny cabine miasa dia garangara tsy indala izy ny mandeha ary mandeha amin'ny parallèle mandroso ny ray dia miembotra ny ray dia arakaraky ny isan'ny satria fa mbo moderne tsika ao anatin'izao isan'ny olona mangataka ny andeha no andefasana an'ilay cabine fa ny gara lehibe maromaro toy ny Ambohijatovo reny Akorondrano Anosy dia misy tokona cabine ao dia miainga fotsiny rehefa misy olona andeha zany ao arakarak'izay. Le modèle mbola tsy tonga hoe firy no alefa aty amintsika fa eo amin'ny 10 ka hatramin'ny 12 olona eo ny tokony ho izy ao anatin'ny cabine anankiray.